Arahabaina daholo tsika rehetra tsy maty fo aman'aina tratran'izao faran'ny taona izao. Za moa tsy hoe za te hiavaka amin'ny rehetra rehetra fa za fotsiny réaliste sady cartésien. Za tsy hirary inona moa zany zava-tsoa zava-tsara ao Madagasikara ohatran'ny ataony rehetra isan-taona isan-taona mivavaka ho an'ny firenena mivavaka amin'i Madagasikara mety ho tsara io lasa io a fa za olona réaliste dia aleoko tsy tsy mivavaka amin'izay zavatra izay na hoe hirary an'izao sy izao satria tsisy varana raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao a hitanareo izao a tsisy zavatra hihatsara zany io a ary vao mainka ary hikorosofahana io firenena io dia tsy tian'ny olona moa za ohatran'ny mahazatra tsy tian'ny olona satria za le le bandy le tsy miresaka zavatra mba tsaratsara mihitsy fa dia zavatra ratsy ihany nefa za juste hoe miteny ny zavatra hitako za tsy Jeremie na Isaia afaka aminany hoe ahoana ny ny amin'ny taona ho avy aho fa za kosa mahita hoe raha ny fandehan-javatra amin'izao fotoana izao an tsy tokony ho diso fanantenana zany ny gasy tsy tokony hanantena foana hanantena foana hoe hoe hisy fiovana na hisy zavatra tsara fa dia vao mainka ara izay fahakiviana izay izay fitaka izay an no tena manimba an'le le inona moa zany le toe-tsain'ny gasy le firenena. Hitantsika ny zavatra mandalo amin'izao fotoana izao. Jereo, manome prime ny mpiasam-panjakana. Firy alina moa ny isan'ny mpiasam-panjakana omena prime na inona moa izany firy izy teo? 321 mille ariary isan'olona. Firy milliards zany, firy milliards zany vola tsy tokony tsy forohana. Ny ho an'ny tsy misaina moa zany de araka le teneniko hoe le androany ihany ny fantany hoe ah manahazo kosa, aleo kosa mba hahazo, aleo kosa mba hisitraka. Fa tsy mieritreritra mihitsy izy hoe hoe avy aiza moa le vola io satria inona moa zany ny araka ny fantatra fa hoe foanan'i Randry Rajoelina ny kitapo-bolam-panjakana. Dia aiza moa zany nahitan'ny colonel vola be eo? Dia ohatrany koa fisondrotan-karama. Dia le izy zany an, na araka ny fahitan'ny zahay samy mpandinika dia efa endriky ny propagandy le izy zany, endriky ny propagandy. Ka io vola io zany an, tsy maintsy vola nindraminy io. Dia trosa indray zany an, no anomezana prime dia faly nareo, trosa. Ah, nefa ny trosa Tsy mandehandeha ho azy ny trosa fa tsy maintsy inona moa izany avy amin'ny banque mondiale sy FMI dia misy zavatra apetrany eo, tsy maintsy izao izao tsy maintsy atao, tsy haiko na ny privatisation ny inona moa izany ny jirama na fanatanterahana ny base Tulear ein. Ny olona tsisy ty le le fitenenana hoe mpamatsy vola mpamatsy vola ty a, za tena leo tanteraka amle le fitenenana hoe mpamatsy, tsisy olona hamatsy vola anao zany ry bado sy vendrana tsisy olona hamatsy vola anao zany, banque mondiale sy ny FMI inona zany andadianao ah io fa nahazo fanampiana io fa misokatra fanampiana, reo ange ka inona moa zany rapasy ange reo e, papango anie reo e, ein ka raha ohatra nomeny ianao nomeny vola anao dia diniho fa misy zavatra takiana ao ambadik'izay zavatra izay ary azahoany vola koa ilay izy. Izany hoe raha azahoan'ny Banque Mondiale vola dia tsy ianao mihitsy no hisitraka ny fahasoavana amin'io zavatra io. Ary matoa ny mpitondra manaiky ny inona moa izany ny handray vola amin'ny Banque Mondiale nefa ny volamena feno ato ambanin'ny tany, ny pétrole misy, ny tsisy tsy misy na ny cobalt na ny nickel, tsisy zavatra tsy misy ao. Fa maninona no mitrosa vola foana eh? De maninona manaraka ny revin'ny banque mondiale sy ny FMI rehefa izy no tsy fantatra raha zao tontolo izao fa ireo anie ka ka mpangoro-karena ange ireo e. De zay ny fandehan'ilay izy. Ka zavatra anankiray fotsiny iny an. Fa ny zavatra faharoa koa de resaka hoe resaka hoe fanovana e. Hoe hiady amin'ny kolikoly. Inona moa ny ady amin'ny kolikoly vitanareo ao? Inona ny ady kolikoly vitan'ny zareo ao a raha tsy misy zavatra miova mihitsy a goavana be satria ny olona tratrana manao kolikoly de iza samborinao de iza tsy samborinao de jereo fa tonga avy any ny minisitry ny fitsarana zay inona moa zany tena héroïne ah messie tonga avy any de jereo fa misambadidaka tsara sady ny zavatra ataony a mikasika ny Raissa samy miaraka mihitsy nareo Raissa ampidirina avoaka avy eo bomba samborina tsy hita zay tohiny hoe aiza bomba amizao a sasa miteny lasa nody rehefa tsisy communication officielle Izay no ho tadiavinareo amin'ny RD na hoe nanao inona moa zany tsaho tsy manely tsaho tsy marina fa rehefa tsisy ny communication officielle efa tsy fantatra inona ny inona moa zany ny ny morika sy mivalana ozy le zay mbe tsy misaraka zay a de ze ze vaovao mivoaka eo de zay raha misy miteny hoe ah zay nahita i Général Boma nandeha nody satria zay mipetraka Ambatovinaky ah de zay no misy. Ka raha ohatra ka manana information de avoay le information fa tsy ny olona nomena tsiny lava hoe manely tsara zao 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 zao. De niteny ny minisitry ny fitsarana fa hoe hanenjika ny Andry Rajoelina tsy maintsy vita alohan'ny faran'ny taona ny ny inona moa zany ny pitsopitso mikasika an'izany, aiza izy amin'izao? Tsy fidiny anazy le izy e, tsy fidiny anazy satria efa potika tanteraka le firenena sy le toe-tsaina. Potika tanteraka, tsisy zavatra azo raofina amin'io. Ka zay mihitsy no hafatra ataoko androany zany hoe amin'ny faran'ny taona, raha mba misy mihaino any, hoe tena ny fanovana ny toe-tsaina atsongoloka tanteraka mihitsy a, zay mavaha ny olana rehetrarehetra ao Madagasikara. Tsisy afa-tsy ny kolikoly ange no mamono antsika ao e. Tsisy afa-tsy ny mangalatra. Zay mipetraka amin'ny toerana akany mangalatra. Maninona mangalatra? Maninona mangalatra? Maninona maninona manaiky inona moa zany? Tambatambazan'ny frantsay. Maninona manaiky tambatambazan'ny karana? Satria potika tanteraka le maha malagasy. Potika tanteraka inona moa zany ny maha izy an'le gasy dia tsy mahafantatra zany tanindrazana zany intsony. Ka zay indrindra no resahako hoe raha hiady amin'ny karana ianao a, tsy fisamborana ny I iza ty maninona Kofali eh Kofali Daya mihitsy a no vahaolana satria efa misandrahaka be io zavatra io fa ahoana fomba atao hiady amin'ny karana inona no maha mafy ny karana mihoatra amintsika karana ve ngeza kokoa ny atidohany mihoatra ny gasy fa dia ny amonoany karana antsika dia eo amin'ny resaka toe-tsaina Inona mamolavola ny toe-tsaina? Ny fivavahana. Ny karana tazomy ny fomban-drazany a, mbola manao sari zareo a, mbola miteny karana na ny ankizy ary amin'ny zafiafy ery nefa firy génération izao a, zay fitandrovana ny fomban-drazany sy ny fivavahana zay a, zay no aresena antsika, tsy zavatra izay. Ka raha misy ny fikaonandoham-pirenena tokony atao a, dia tokony hieritreritsika hoe maninona tsy mety mihitsy aho efa firy siècle ny zavatra ataontsika. Inona ny antony? Ny antony dia satria tsika tsy miverina maha malagasy antsika, mihevery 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 ny finoantsika Andriamanitra olona ny ivavahantsika. Ah, ny fombantsika fomban'ny vazaha no anarantsika. Ny fitenintsika Fiteny vazaha no ambony kokoa noho ny fitenintsika. Dia rehetrrehetra zany le potika tanteraka zany le malagasy a, ka raha misy ny tokony fikaonandoham-pirenena dia tokony hamerina ny gasy amin'ny maha malagasy tanteraka, zay ihany no vahaolana amin'io. Tsisy afa-tsy zay, tsisy afa-tsy zay io. Ah, tsisy afa-tsy zay. Maninona moa ny gasy tsy tia tanindrazana? Inona moa ny antony itiavan'ny gasy tanindrazana raha ohatra ka ny eritreriny any amin'ny Jerosalema vaovao? Tsy rarahany intsony ange io e. Io tany io tsy rarahany intsony. Sady le le malagasy mihitsy efa tsy efa tsisy intsony le malagasy mipoteha le fivavahana kristianina. Maninona moa no filohantsika Mikaela no anarany? Maninona Mikaela ny anaran'ny filohantsika? Maninona mpanao gazetintsika Abrahama ny anarany? Mandeha etsy ianao Jakoba ny anarany, mandeha etsy ianao Lioka ny anarany, mandeha etsy Matio ny anarany, Maria atsy ny anarany. Hum. Tsisy maha malagasy an'izany intsony e. Nareo ve nahita nahita Israeliana na Jiosy hoe ataontsika hoe Rasoa ny anarany na Ianitra ny anarany? Ah, ah, ny olona mitazona azy. Ny anazy rehefa karana de de ino moa ny anarany de kerona de i kopta zay ny anarany rehefa karana fa ny antsika ihany no mahita anarana Jean de Dieu hein ianao ve olona mipetraka ary Ambovondramanesy any Ambovondramanesy anao mipetraka de ny anaranao ve iza tsy haiko Paoly Paoly ny anaranao nefa anao mipetraka any Ambovondramanesy. Ka zay a, zay a fanaovana zay fikorontam-pirenena zay a, de fahadisoana tanteraka sady habadoana ny hoe ffkm ihany no andraso aloha. Hoe ffkm ihany no nanao fikaonandoham-pirenena. Fahadisoana tanteraka izany ary tsy tafavoaka velively tanteraka. Tsy tafavoaka velively. Izay ny ahy. Tsisy afa-tsy ny fiverenana amin'ny maha malagasy, amin'ny fomba malagasy sy ny finoana malagasy ihany no tafavoaka an'io. Satria izay ny amin'ny karana anareo. Karana miray hina, karana manana fivavahana, karana ma mandanja, manome lanja ny fomban-drazany sy ny fiteniny sy ny maha karana azy. Zay. Zay le izy. Fa raha ny karan'olom-pirenena avy eo ianao dia mbola fivavahana kristianina no hitarika. Tsy le. Aza manonofy e. Aza manonofy e. Io fivavahana kristianina io no no mahatonga ny fijangajangana rehetra ao Madagasikara ao. Ireo minisitra ireo ve? Ireo minisitra ireo, i Anna, tsy haiko, mba nampirafy amin'i Anna, manana vady kely atsy, dia nampidirina niasa atsy, dia i Anna indray vadin'i Anna, sipan'i Anna, sipan'i Anna, zany daholo no misy eo. Ah, na ny amin'ny ananako daholo, efa fantatro daholo ny dossier rehetra mikasika an'ireo minisitra ireo amin'izao fotoana izao e. Mpangalabadin'olona atsy, tratra ny vadiny tatsy, nangalatra tatsy, izao efa henoko sady koa minisitra vaovao fa nandray nandray vola amin'ny karana, efa manamboatra trano koa, dia zany foana ve ny iainana anatin'ny firy siècle, zany foana ve ny iainana, fa raha tsy misy mihitsy a, fikaonandoha tanteraka, le fikaonandoha moa tsy fitenin-dry lahy dia ohatran'ny mahakamo be mandray anazy fa ny tiako tenenina dia hoe tokony hanao remise en question, tokony hanao auto réflexion ny gasy, hieritreritra amin'ny maha izy anazy tanteraka, fa raha tohizana amin'izao io a, dia araka ny teneniko teo a, mbola vao mainka pire ny zavatra hitranga amin'ny 2026, mbola pire, tsy zavatra hanjary izany eo, tsy zavatra hanjary izany eo, atsy mbola milahatra hampiditra ny Ravalomanana, milahatra hampiditra ny i Siteny, milahatra hampiditra i Colonel mbola hilatsaka. Tsy reraky ny manonofy nareo e, tsy reraky ny manonofy fa tsy zatra anjary zany eo raha tsy miverina amin'ny maha malagasy amin'ny fihavanana malagasy amin'ny finoana malagasy amin'ny zanahary malagasy fa raha mbola andriamanitry ny olona ny vavahanao a de io ataon'ny olona ohatran'io ny karana ny andriamanitry ny azy ny fivavahany ny azy ny ino moa zany fomban-drazany ny azy ny maha karana azy no tazominy a tsy ahita karana vavy mihitsy ianao ka inona moa zany hanao string ary amin'ny plage ery na viraviran'ny bandy ery tsy azonao amin'izany izy satria izy manaja ny tenany izy noho le fivavahany ohatr'izany koa ny silamo maninona nareo no mitretre any amin'ny any inona moa zany Qatar any Dubaï rehetra rehetra any a Ny anazy dia tsotra. Ny fivavahana, ny fivavahany mahatonga an'i Dubaï hoe tsy azon'olona baboina ny taniny, tsy azon'olona baboina ny pétrole, tsy azon'olona baboina ohatran'ny gasy io. Fa ny gasy io fivavahana io natsipin'olona tao nanapotehana ny finoana sy maha malagasy azy. Dia izay tian'ny olona anaovana azy ny gasy hatramin'izao hatramin'izao fotoana izao. Ka ratsy. Ma inona moa zany mieritreritra tena goavana anova goavana le toe-tsaina de tsisy ninoninona ianao ve de hiady amin'ny kolikoly ve ianao nefa fantatry ny olona ianao fa nandray vola amin'ny karana fantatry ny olona ianao fa fa manao aferana zao ary fantatry ny olona ianao fa nandeha tsaitsaika ary de hiady amin'ny kolikoly amin'inona ianao ah c'est inona moa zany c'est une illusion Zay mihitsy le izy e. Ny hafa ohatr'izany a, amin'izao faran'ny taona izao a, dia mba asio fieritreretana amin'izay e, le firenena a. Fa raha nareo ange raha mahazo milliard milliard eo nareo a, mpitony ireo a, tsy tonareo makaiza mihitsy e. Miara-maty eo nareo, miara-maty eo nareo fa tsy zavatra andeha ho aiza mihitsy zay villa kelinao sy V8 nao. Tsisy ilavana an'izany amin'ny fiainana izao e. Tsisy ilavana an'izany. Fa rehefa samy rehefa mety ny inona moa zany ny ny firenena dia samy mahazo anjarany daholo daholo daholo. Ohatran'ireo olona rehetra rehetra ireo. Jereo, ireo trano rehetra rehetra ireo. Samy miaina tsara daholo ny olona. Dia ahoana moa ny mpitondra tsy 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 hiaina tsara? Fa maninona ny mpitondra antsika no voatery tsy maintsy tambatambazin'olona amin'ny vola migony foana? Firy génération dia tambatambazin'olona vola gony foana? Tsisy fisainana mihitsy, tsisy fampiasana atidoha mihitsy a! Fa dia izay tambatambazin'olona dia omena toerana, tambatambazin'olona dia omena vola, tambatamba dia izay foana ve ny iainan'ny gasy a? Firy siècle? Zay foana ve? Fa mba mieritrereta saina, mba ampiasao ny atidoha fa tsy de le androany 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 ihany. Tsisy afa tsy ny androany androany, zay foana ny gasy de samy mangalatra dôly dôly dôly. Atsangana ny entreprise de samy mangalatra dôly dôly. Atsangana zao de samy mangalatra dôly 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 de miara-maty eo nge. Miara-maty eo. Ho aiza nareo? Ho aiza nareo na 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 manana vola be ary ry bomba? Raha manana vola be manana trano any andafy ary i ry Augustin Randriamananoro na manana inona daholo ary nareo, ho aiza nareo? Ho aiza nareo? Hitondra anareo aiza ireo? Fa tokony mba tonga saina fa sarotra be koa moa zany hoe tonga saina zany e. Raha fa olona bado koa sarotra dinihana zany hoe tonga saina zany e. Tsy tsy possible zany fa de alefa fotsiny ny teny hoe Teny teny fotsiny amin'ny olona hoe aza manantena n'inon'inona hoe handroso Madagascar zany, aza manantena n'inon'inona hoe ho tsaratsara noho ny zao ny amin'ny taona vaovao, aza manantena n'inon'inona zany satria le toe-tsaina mihitsy efa pourri tanteraka, le toe-tsaina mihitsy mipotika tanteraka, inona mahapotika azy? Inona no mitaiza ny toe-tsaina? Tsisy afa-tsy ny fivavahana. Satria ny fivavahana no fiainan'ny gasy isan'andro vaky. Voka-dehibe, chorale, fivorian'ny Dorcas, zanaka am-pielezana, ranombavaka, raki-pisaorana, fitokanana fiangonana. Tsisy afa-tsy izany ny ataon'ny gasy mandavantaona. Dia tsisy afa-tsy ny fivavahana no hamolavola io toe-tsaina io. N'inon'inona toriteny ataonao eo, n'inon'inona katesizy ataonao eo, dia tsisy zavatra azo raisina ny toe-tsain'ny gasy fa dia fangala-bady eo a, misotro toaka ao, manao kolikoly eo, mangalatra eo, mifamono eo isan'andro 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 a, satria ireo le le toriteny sy katesizy ireo a menaka anao sy body ireo, zay le izy fa dia manaova fety sambatra daholo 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 daholo.